Miarahaba antsika rehetra, ho anao izay mbola tsy manaraka ny LCV TV dia manasa anao ny tenako, abonnez-vous mba ahafahanao manaraka ireo toe-javatra miseho eto amin'ity firenentsika ity. Video an'i Patrick Colonel Dokotera no ifampizarana amintsika. Izy moa dia efa nanao video maromaro, nanao fanambarana, nanao ankamoaka ireo zava-miafina mianjady sy mitranga amin'ny firenentsika izay ka mbola mitondra ny hafany izy ankehitriny ary anisan'ny iatefan'izany hafany izany hatrany Andriamatoa Filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina. Izy dia miady ary tsy manaiky intsony ny tsy rariny, ny kolikoly avo lenta izay ataon'Andriamatoa Mamy Ravatomanga araka izay nambarany, izany hoe miantso ny vahoaka malagasy Andriamatoa Patrick manoloana ny zava-misy ankehitriny mba hijoro ary hihaino ary ho vonona hanaiky ny baiko izay apetrany fa vonona ny tenany hiady hitory an'i Mamy Ravatomanga. Araho ary izany fanambarana izany. Ry vahoaka Malagasy, ambarako fa efa nanomboka andro maromaro ny opération Maminiaina Ravatomanga sy ny forongony. Averiko indray, ambarako fa efa nanomboka andro vitsivitsy ny nanaovanay ny opération Maminiaina Ravatomanga sy ny forongony. Noho izany, raiso ny toromarika manaraka ry zalahy. Zone Alpha, Amafiso ny fanaraha-maso, alaivo sary ireo vahiny mpiambina izay manaraka azy. Zone Bravo, Alaivo sary ary alefaso ny fandalovany, ny lera, ny sary. Zone Charlie, Araho maso ireo mpiambina. Averiko indray, araho maso ireo mpiambina. Araho maso ireo mpiambina. Hainareo ny tiako tenenina amin'izay. Manaraka izany, Andriamatoa Maminiaina Ravatomanga, raha nahita vaovao avy taty ivelany omaly, resaka trano may, Jirama, pompier tsisy rano, Enao. Enao sy ny karana. Ao amin'ny jirama. Enao sy ny karana. Tona ny foko nahita an'iny vehivavy tamin'ny télé iny. Sady actionnaire ao amin'ny jirama nareo, no fournisseur, no responsable ny entretien, spécialiste amin'ny fanaovana marché fictif, fisintomana volam-panjakana ohatran'ny mahazatra anao mankany amin'ny compte-nareo. Resaka puissance ny groupe, resaka carburant, ny transport ny carburant. Criminel ianao. Criminel nareo. Mbola ho avy aminareo ry karana. Ary mbola betsaka ny ampamoaka ho ataoko eto. Nous on y va doucement, on est officier. Ho demontreko aminao. Ho demontreko aminao. Comment on traite les officiers? Ianao sy ny complice-nao. Za tsy karazan'le officier terena manao aveu. Hum. Hainao ny dikan'izay. Menacena gadrana dia asaina manao aveu amin'ny taratasy. Andriamatoa Filoha, Président Andry Rajoelina, averiko aminao, efa maro ny vahoaka maimbo rà. Efa maro ireo foloalindahy no maimbo rà. Mbola miteny aminao moramora ahako. Vahao ty problème ty. Manaja anao Andriamatoa Filoha. Vahao ty problème ty. Tsy olona iray ao anaty 30 millions no atahorana eto. Manaraka izany, ry vahoaka malagasy, namafisina ny fiambenana an'i Ingahy Ravatomanga, ny escorte Ingahy Ravatomanga, aty andafy ny nananana be ny Google Earth, miampy ny vahoaka izay caméra-ko ao Antananarivo ao. Averiko aminao, miampy ny vahoaka izay caméra-ko ao Antananarivo ao. Efa tonga aty aminay hatramin'ny vidéo sy ny sarin'ireo moto manao escorte anao, mpanaovana tenue civile. Ireo zandary nalaina tany amin'ny gendarmerie hanamafina ny fiambenana anao, miaraka amin'ireo vahiny mercenaires anao ireo. Fa hahita anao izy, hahita ianao. Ary misaotra anareo izay tanora tonga saina avy eo amin'ny AFF koa za, mikasika an'i Madama Ngia Ravatomanga. Resaka vola be nalaina tao amin'ny Cnaps. Misaotra anareo aho, tena tanora tonga saina ohatra ahy ianareo. Ramatoa Haingo Ravatomanga, ianareo mivady, teneno moramora ny vadinao, ny ramose anao. Omeko herinandro nareo. Ndana mitolo-batana eny amin'ny DPJ eny amin'ny Toby Ratsimandrava, ao amin'ny troisième étage. Ianao, Rangaha vadinao, ny Andry Bemaso spécialiste amin'ny informatique sy mpanao vidéo montage, dia mipetraha eo amin'ilay seza nametrahana anà, devant l'écran ngeza be sy le caméra iny, omeko herinandro nareo. Averiko indray, omeko herinandro nareo. Fa mandeha blindé eran'Antananarivo sy eran'i Madagasikara nareo tsisy problème aminay. Ary efa hitako koa le fanamboarana blindé ny tomobilinao ao Ambohidratrimo ingahy Ravatomanga. Le mahery va dans le noir, mbola averiko aminao indray mandeha zay, le mahery va dans le noir. Za tsy genre an'le olona gadrainao de forcer-na manao aveu de mangina. Non! Non! Betsaka ny resaka henoko aty ivelany aty. Mikasika anao. Zao koa anao dia efa manaova entrainement. Jereva video amin'ny youtube. Comment il ils ont été emprisonnés monsieur et madame Balkany. Afera Levallois-Perret. Tsisy nanana ohatran'ireny fa tany am-pigadrana ny farany. Sao anao mieritreritra vita iny afera iny. Tsy vita iny. Tsy vita iny. Sao anao mieritreritra fa vita ny saika nanagadranao an'i Patrick Zakariasy. Saika ni-denoncer anao. Mbola tsy vita iny. Mbola tsy vita iny. Mbola betsaka ry vahoaka malagasy ny ampamoakavoakako eto. Efa manomboka ny opération. Averiko indray mandeha, efa manomboka ny opération. Andriamatoa Filoha, aza manao avocat du diable ianao sao dia mifiritika any aminao io zavatra io. Andriamatoa Filoha, averiko indray mandeha, aza manao avocat du diable ianao sao dia hifiritika any aminao io zavatra io. Raiso ny andraikitrao. Atolory anay ny Mamy Ravatomanga sy izay complice-ny, atolory anay. Ampy izay. Maty ny vahoaka. Maimbo rà ny vahoaka. Betsaka ny zandary sy miaramila maimbo rà any anaty caserne any. Mbola averiko ry vahoaka malagasy ary misaotra anareo zay efa manampy ahy amizao za fa mbola mamerina zay mbola tsy mifoha mifohaza ndao amboarina ny firenena malalantsika io tsisy matahotra vola be eto tsisy matahotra ampitahorina eto tsisy matahotra mbola averiko Raha hendry ianao Ingahy Ravatomanga, ndana sotroy ny ranomason'ny vahoaka may trano, tomany, very havana. Raha mitady olona mahantra ianao lazainareo fa tsy mahantra Malagasy, mandehana mankeo ao Fort Dish any Ambohitrakely. Anontanio ny fiarahamonina ao, anontanio ny. Izay ny fanambarana izay nataony. Ahoana ny hevitrao? Manantena ve ianao fa ho sahy hijoro hatramin'ny farany ny Colonel Patrick? Sa hoe rehefa tonga ny fotoana ka voatapim-bava ka mahazo fahafahana na liberté indray dia avela ilay tolona efa natomboka satria zavatra efa niseho teto amin'ny firenena izany. Be dia be ireo nijoro, be dia be ireo nitolona fa rehefa nomena tombontsoa manokana dia nanjavona tanteraka. Ary izany anisan'ny lesoky ny mpanolotra ankehitriny satria tsy fantatra intsony izay tena marina hoe mody manolotrolotra fotsiny, manolotra fotsiny. Fa rehefa omen-jalahy vola kely, vola be moa mazava ho azy fa tsy vola kely, dia mangina fa vava fotsiny no atao be hoe zay manolotra zay manolotra fa tsisy action tena izy. Manana ahiahy zaho amin'ny mpanolotra ankehitriny, moa ve tena manolotra tanteraka ny zareo sa mody manolotra fa misy tombotsoa ho an'zareo manokana mahatonga an'zareo tsy manao action mihitsy fa dia vava foana no midradradradra eraky ny radio isan'andro isan'andro vaky lava izao. Ka dia manantena an'i Patrick isika, enga anie izy mba hijoro hatramin'ny farany mba ho an'ny tanindrazana. Mirary soa, ndeha hanao izay manaraka ny video hatramin'ny farany. Dia mampatsiahy anao zao raha mbola tsy abonné anao manasa anao abonnez vous araho ny chaîne RBC GTV mba ahafahanao ireo tranga ireo zava-misy miseho amin'ny firenentsika ity. Mandra-pihaona tompoko.